miazakazaka hono tratrany miadana hoy ny teny malagasy fa zako aloha teny aminareo hoe raha tokony millionnaire androany anareo na milliardaire androany aza indrasana hoe fahimpolo taona zao nareo dia mba profiter an'izany fiainana milliardaire sy millionnaire zany tsy maninona atoroko anareo fomba amin'izay zavatra ireo aveo fa ndeha lofatana ireo tsara fantatra momba 455 omaly dawa 450 tamin'ny fito 9 32 35 38 535 niaraka taminy dia ny 1 8 11 12 26 20 millions d'arial mampanantenana ianareo raha mahita ny tary marika efatra ho an'ny 450 raha toka 27 millions averiko tsara 27 millions 232 400 ariary ho an'ny 535 400 mètres à parcourir dans ce groupe 1 Bacon Rock le numéro dimanche magnifique tombo lehibe indrindra eto amin'ny PMU bet toto mihoatra ny 2 milliards ariary be zao miandrenao amin'ny quinte plus amin'ny alahady ho avy zao aza dino mandray anjary dimanche magnifique bet 261 mazo sambateri Prix de l'Arc de Triomphe. Prix de l'Arc de Triomphe. Et omni PMU bet ni alahady fa telo ny volana octobre raka am'roapolo sy roa arivo mahery ny 3 milliards ariary be izao no zaraina ho an'ireo izay mahita ny soavaly 10 voalohany milahatra. Prix de l'Arc de Triomphe. Et omni PMU bet irery ihany ny tombony lehibe indrindra. sambatra izy mahazo sambatrery sambatra izy mahazo sambatrery sambatra izy mahazo sambatrery voalohany ary dia ny antsoina hoe PMU bet io PMU bet io dia efa betsaka ny olona niova fiainana tamin'io fa samy manana fomba nio samy manana ny eritreritra za aloha zany manoro hoe zay fomba rehetrarehetra ny olona rehefa tsy mangalatra rehefa tsy ratsy ataovy daholo raha pitso alady manko tsy inona dia misy lay atao hoe dimanche magnifique ny atao hoe dimanche magnifique ambony totona ho an'ny PMU rehefa alady ndraindray koa isaky ny asabotsy fa le raha pitso aloha zany 2,2 milliards no mena ho anareo izay makafina zakazy zovaly ka mahita reo tany marika andao ampahafantarina anareo ny andidin'ny mikasika izay zavatra zay ary aza matahotra fa raha ohatra ianao misalasala amin'ireo filaran'ny soavalinao omena ilay antsoina hoe quinte type ianao na ireo 10 vinavinaina ho tonga voalohany eny amin'ny fiantsonana fantaro tsara ary iaraka ilalao isika ao Paris Vincennes iady ny amboarany enseigne eo ambony ately mirefy 520 sy 2 metatra 12 isan'ny mpandray anjara ary ao anatin'ny réunion kosakatra raha ny anatin'ny tranokala ianareo no mitady an'izany soavaly tsara dia raha isika foana ny base dia ny belle chance dia ny outsiders ny favori fantarana ny base amin'izany 9 Ekafin 5 Léo Brivard tsy adino belle chance evenao tsara vita amin'ny azakazaka rapitso ny 2 Mathieu Brivard 6 Alexandra Brivard ary ny 10 Franck Nivard tandremo fa mety hitondra surprise ny 11 Yves Le Bourgeois 3 Guillaume Martin ary ny 15 Mathieu Mautier araka ny fahafantarana azy dia tsy namokatra mihitsy tao anatin'ny azakazaka teo aloha akisaka ho délaissé araka zany ny 1 Lagadoc 7 Anthony Barrier sy ny 14 Derieux reto zany atao hoe soavaly milay fantaro ny 8 David Thomas 9 Ekafin ary ny 6 Alexandra Brivard larina fa efatra lebelena azo ny coup de cœur atsika tsy tena midika inona be moa zany reto amin'izay ary le quinte type omena anareo eno i tsara ny 8 raha 9 avy eo ny 5 dia farana ny 13 sy ny 4 raha toka mety aminareo dia alaharo tsara fa misy ny atao hoe ordre dia misy koa ny atao hoe désordre Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet, milalao valalao roa farafahakeliny ary mahazahoaka cashback aty averina aminao ny volanao raha toa raha ihany ny diso. Raha toa mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao marina dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 be zao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo ny 100 izany. Manomboka izao ary raha misy diso iray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mahazahoaka cashback miaraka amin'ny Sportybet. Misy lay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao.
raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo matcha rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery tonga ndray ao anatin'ny zanam-pandana tsoina isika hoe Sportybet anaranareo rehetrarehetra tsara fantatra mikasika ny fanatanjahantena ka androany aloha dia ny tena tsara mpahafantarina ianareo dia misy lalao tsy latsaky ny 12 ny anisan'ny lazaina hoe grandes affiches ny atao hoe grandes affiches moa dia ireo lalao izay tena andrasan'ny be sy ny maro anisan'ny tena mampitaintaina ary ihany koa nefany mahafinaritra manatrika izany. Androany dia iaona i Chelsea FCC Manchester City efa nifandona ireo tamin'ny Ligue des Champions tamin'ny finale tamin'ny 2020-2021 lasa teo voatsy ela izay atao anatin'ny historique ny rencontre zareo na ny fifandoman'izy ireo teo aloha dia tena miady tsy dia tena nisy elanelana isa be raha tsy jerena fa tsy ny tamin'ny finale iny ny famarana dia rainy ohatra ihany no nandresen'ny Chelsea anio arivo ampio-ndray ary izahay hiaraka mantatra hoe iza mety andresy misy lalao 12 ny grands affiches iaho fataro zany efa ny anaty page Facebook ny Bet 261 ireo programme ireo rapitsolaty kosa ndaondray ary dia hoentina koa ianareo hijery hoe iza mety aresany Barcelone sy Levante ekena aloha hoe ratsy dia ratsy Koeman hatreto anatin'ny reconstruction saingy leo maka Barcelone ihany tsika mba ahafahantsika manana antoka tsaratsara. Arsenal kosa ifanandrami Tottenham makany Arsenal isika tsy manamaivana Gareth Bale akory fa aleo any amin'ny Arsenal ndray. Barcelone sy Arsenal no maresy raha toka marina izay vinavina avy aty amina izay ianareo mety hanana anareo manana koty isika ry zareo izay 2,91 io le la vola anareo io zany afampitombonareo 2,4 raha tianareo hiakatra io afampitombona 10 ampio match maromaro. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme million 4/50 fa ino zany fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 12 amin'ny iray amin'ny telo amin'ny dimy ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro afa ihany en Bet 261 tare marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261 sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery mbola tsy tapitra ny fandarantsika aza mialo indrindra ianareo zay nilalony l'autobet tamin'ny anio asabotsy fa omena anareo daholo ny valan'ny fisariany 450 sy ny 535 dia miaraka amin'ny police de jeu hatrany isika andeha arozahana za tsy izy ireo police de jeu manao bogos tsara zalahy miaraka aminay omenareo zany valan'ny fisariana izany. Ny valan'ny fisariana ny 450 sika tamin'ny raiky ambin'ny folo ora maraina 14 4 34 12 raha nilalao ianao tamin'ny ray ora 15 11 23 21 ireo zay tamin'ny telo kosa 18 32 20 50 ary ny 450 sika farany ihany dia ny 23 31 12 46 omenantsika arapitsy toy izao ny valiny amin'ny 7 ora hariva saingany 535 voasarika niaraka tamin'ireo anio 8 24 16 17 14 araka le niteneniko teo ny fotoana mety milliardaire na millionnaire anao aza indrasina amin'ny faha-empolo taona mbola ela be raha io karaha iny andrasanareo ampanankanenareo alova miaraka aminay dia sady mijery hoe izy mety ho tsara vitana zay no izy ny 90 andro no mety hoe tsy mahazo ianao fa le ray andro kosa iandraso points tsara fa mety ho any aminao ny totona vitana na amin'ny PMU na amin'ny Sportybet na amin'ny loto na amin'ny presto na amin'ny vidéo na amin'ny virtual bet anana Bet 161 avokoa ireo lalao rehetrarehetra ireo manasa anareo itsidika ny tranokala raha toka mahaliana anareo izany ny tena kosa dia manao veloma mandrafitafy mandrapresaka ho amin'ny manaraka indray veloma tokoa.